Salamo fa 7:7. Haleloia ho an' Jehova izay aherezan'ny olony. Haleloia, mira firam-baovao an' Jehova ny fiderana azy eo amin'ny fiangonan'ny olona masina. Aoka ny Israely hifaly amin'ny mpanao azy, aoka ho finaritra amin'ny mpanjakany ny zanak-ziona, aoka hiderany anarany amin'ny dia izy sy ankalaza azy amin'ny amponga tapaka sy ny lokanga. Fa sitraka Jehova ny olony, ravahan'ny famonjena ny mpandefitra. Aoka ny olona masina hifaly amin'ny voninahitra, aoka hioby tsara eo am-pandriana izy, aoka izy fanandratana an'Andriamanitra eo am-bavany sy sabatra roa lela eny an-tanany, hamalin'ny jendilisa sy hamaizany firenena maro, hamatorany ireo mpanjakany amin'ny gadra sy ny olo malazany amin'ny gadra vy, mba hanaovany fitsarana voasoratra voninahitry ny olony masina rehetra izany. Haleloia.